Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary tonga soa indray atao anatin'ny fotoanan'ny fampalaram-baovao alarobia faharoa amby roapolo ny volana janoary isika izao reto ny lohateny. Tombanana hiditra an-tanety any Oalana amin'ny faritry Melaky ilay tangon-drahona Rahamaso any amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika. Ao amin'ny vondrona Tzy miaraka amin'ny RD Congo, Benin ary Tanzania no misy any Madagasikara amin'ny lalao fifanitsanana iadina ny tompon-daka eran-tany eo amin'ny taranja baolina kitra izay ho tanterahana any Qatar. Tsy mbola nahitana tranga hafahafa mifandray amin'ny sotran'ilay tsy mikaretina miparitaka any Chine ireo vahiny miditra eto Madagasikara. Tsy ekena hoy ny ankabeazan'ireo naneho hevitra ny hanome tany ho ampiasain'ny vahiny raha ny resaka momba ny raharaha Bamangoky. Manome roa amby fitopolo ora ny ministeran'ny fitondram-panjakana amahana ny olan'ny Université eto Antananarivo ireo mpianatra ho enjenera eny Vontovorona. Any ivelany tena nomboka omaly ny fivorian'ireo olona Amerikana andinika ny momba ny fitsipaham-pitokisana ny filoha Donald Trump. Asaina mpanajana ary sika tompoko lahy sy tompoko vavy anaraka ny leshity hatramin'ny farany. Ny vaovao jerentsika ao anatin'ny tapany faharoa dia iompana amin'ny portrait hojerena ihany koa ny insolite sy ny zana-pandaharana izay efa voahomana ho an'ny Titakarivo ity. Dao aloha ary aroso aminao ireo vaovao izay nomanina ihany koa ho an'ny ity tapany voalohany ity. Ny vaovaon'ny toetrandro aloha no mbola malina sy tsara itondrana vaovao. Tombanana hiditra an-tanety any Oalina any amin'ny faritry Melaky ilay tangoron-drahona Rahamaso any amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika. Fantatra fa amakivaky any Betsiboka, faritra Analamanga, aloatra ary voaka any amin'ny faritra Tsinanana ho amin'ny Rampitsoarivo io andro ratsy io mitondra ny fanafam-baovao misimisy kokoa mikasika izay Jery Edouard sy Kasambola-Manana. Any amin'ny 500 kilometatra andrefana somary avaratra andrefan'ny Besalambo no nisy an'ilay tangovan-drahona tamin'ny 3 ora tolakandro teo mitondra rivotra 520 kilometatra isan'ora sy tafiotra hatrany amin'ny 520 kilometatra isan'ora ary mikisaka miatsinanana amin'ny hafanganan'ny Pandé 520 kilometatra isan'ora ity tangovan-drahona ity. Notombanana hiditra an-tanety any Oalina ao amin'ny faritra Melaka ary amakivaky any Betsiboka avaratra Analamanga alaotra ary voaka any amin'ny faritra Atsinanana ho amin'ny alakamisy arivo. Tsara ny manamarika ihany koa raha hoy ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro fa tsy dia matanjaka ity tangovan-drahona ity ary tsy manana herijika ivadiany ho rivo-doza fa kosa hahery ny rivotra entiny amin'ny faritra Boeny sy eny an-dranomasina. Isandanin'izany mbola voatazana avokoa ny fampitandremana fahabetsahan'ny rotsakorana sy ny hahavon'ny alon-drano ary ny hamafisan'ny rivotra ho an'ireo faritra rehetra na aray izany. Manoloana izany dia miato vondromaika ny fitaterana eny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra sy fahaenina satria dia niteraka ny fiotsahan'ny tany sy ny fiakaran'ny rano iny rotsakorana izay tsy niato iny. Manoloana izany kosa ary dia nanambara ny avy amin'ny ATT fa miato vonjomaika ny fitaterana an-tanety makany Mahajanga sy Antsiranana ny alarobia 12 janoary sy ny alakamisy 13 janoary ho an'ny lalam-pirenena fahaefatra mampitoana Antananarivo sy Mahajanga eo anelanelana Ambondromamy sy Mahajanga. Anjinja ahitana lalana tapaka Ankarafantsika misy lalana tototry ny fasika Tanambao Andrano lava no miakatra ny rano
ho an'ny lalam-pirenena fahaenina miazo anantsiranana kosa dia eo anelanelany Mampikony sy i Port Berger no misy lalana tapaka ary eo anelanelany Ambanja sy Ambilobe no misy fiakarana rano. Tsy maintsy mbola anaramaso ny fizotry ny izay vokatry ny rotsakorana tsy miato izay ihany koa isika andrasana ny tatitra avy any amin'ny sampana hamisahana ireo loza ozanary na ny BNGRC. Fa fantatra kosa izao ny mpiray vondrona amin'ny barean'i Madagasikara amin'ny lalao ho fandraisana anjara amin'ny fiadina ny tompon-daka eran-tany izay ho atao any Qatar amin'ny taona 2020 sy 2020. Ao amin'ny vondrona Atsy miaraka amin'ny RD Congo, Benin ary Tanzanie no misy any Madagasikara. Manana ny herijika tafitana ny dingany Madagasikara raha ny fandinian'ireo mpitia baolina kitra. Nanangona ny vaovao mikasika izay kosa Jerry Edouard sy Tota Ratsaranjato. Na ifandona indray ny barean'i Madagasikara sy ny Léopard avy ao RD Congo mandritry ny fifanitsarana ho fandraisana anjara amin'ny mondial 2020 sy 2020 atao any Qatar. Tamin'ny lalao Cannes 2020 sy 2020 natao tany Egypte teo no niaonan'ny ekipa roa tonta ka nandresen'ny Malagasy tamin'ny alalan'ny tir au but raha nanao ady sahala 2-0 nandritry ny fotoana ara-dalàna. Manampy izany i Benin sy Tanzanie izay samy mandray anjara tamin'ny Cannes 2020 sy 2020 ihany koa. Tontosany talata hariva teo tao Caire ny fisarihana ireo mpiray vondrona hifanintsana ho an'ny mondial 2020 sy 2020 any Qatar. Tao anatin'ny satroka fahatelo no nisy any Madagasikara ka izao hiraisan'ny vondrona amin'ny RD Congo sy Benin ary Tanzanie izao. Tamin'ny taona 2020 sy 2020 no niaonan'i Madagasikara tamin'ny Tanzanie teo Mahamasina ka nibatana fandresena 2-0. Tifandona tamin'ny bare tamin'ny taona 3 sy 2020 kosa i Benin raha toa ka nifanintsana ho an'ny fandraisana anjara tamin'ny mondial 4 sy 2020 tamin'izany. Nanao ady sahala ray noray ny ekipa roa tonta teo Mahamasina ary resy 3-2 tamin'ny lalaon'ny Verina. Firenena izay samy manana ny maha-izy azy eo amin'ny taranja baolina kitra avokoa ireo miray vondrona amin'ny barea ireo saingy manana herijika hahatafitana ny dingany Madagasikara raha ny fandinian'ireo mpanaraka baolina kitra. Etsy ankilany nanambary Nicolas Dupuis mpanazatra ny bare fa tsy azo tsonotry avy n'ireo ekipa tafaraka poule amin'ny Madagasikara raha tsy ilaza fa tsy RD Congo sy Benin izay azo lazaina fa anisan'ireo favori. Mety havita zavatra koa azy Tanzanie. Eo ihany anefa izany hoy Nicolas Dupuis fa aleo aloha mifantoka amin'ny fifanitsanan'ny Cannes 2020 sy 2020 antombotra ny fiaonana amin'ny Côte d'Ivoire amin'ny volana Martsa. Hanomboka any amin'ny volana Oktobra sy Novambra tokoa amin'ity taona ity ireo andro voalohany amin'ny lalao fifanitsanana amin'ny mondial. Ny ekipa voalohany isak'ireo vondrona 10 no hifanintsana amin'ny lalao mandroso sy miverina ka afantaran'ireo ekipa 10 tsara indrindra hiazo any Qatar amin'ny 2020 sy 2020. Ny fahasalamana, ny sosialy, ny ara-toekarena ireo no andeha hojerena indray aorian'ny ireto dokam-barotra ireto. Taverina eto amin'ny lojite isika taorinan'ny ireny dokam-barotra izay narahina teo ireny avy hatrany dia hoan'ny ivelany aloha isika ho an'ny Chine raha ny marimarina kokoa satria dia manapa-kevitra ny hanakatona ny sistanina i Korea avaratra isorohana amin'ny firongatry ilay coronavirus. Any Chine kosa dia tsy mitsaha-mitombo satria efa natratra 7 ireo namony ainy noho izay tsy mikaretina izay. Andrasana kosa ny akon'ny fivoriana izay tanterahany OMS anio hariva manoloana ny firongatra sy ny fiparitahan' ilay tsy mikaretina coronavirus. Manamafy ny fepetra rehetra isorohana ny firongatra ilay coronavirus ny firenena aziatika. Raha tokan-tanin'izay tsy mitsaha-mitombo ny antotanisa avoaka ny Pekin, 7 hatreto ny maty ny manam-pahefana sinoa, mananika ny 700 kosa ireo marary na havitana fitiliana ka voamarina fa mitondra ilay tsy mikaretina mitovy fambara amin'ny areti-tratra mahery vaika. Voalaza fa mora mifindra ny coronavirus ary efa narenesana trangana marary n'io tsy mikaretina io ny any Azia, Japon, Korea Atsimo, Thaïlande, Taïwan, hatrany États-Unis. No nitahotra ny amin'ny fianaky ny tsy mikaretina kosa, nanakatona ny sistaniny ka tsy mandray mpizahantany aloha i Korea Atsimo. Andrasana ny hariva any Genève ny fivoriana tanterahany OMS
vondrona maneran-tany amin'ny zanany fahasalamana ka maritra raha loza amin'ny tatao an'ny fahasalamam-bahoaka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena na tsy ilay coronavirus. Anjato ny tapitrisa raha teo ny teratany sinoa mivezivezy amina faritra samihafa mandritra ny fanamariana ny taom-baovao sinoa izay ho tanterahana amin'ny asabotsy 20 janoary. Fa tsy mbola nahitana tranga hafahafa mifandray amin'ny sotraretina ilay tsiron-karetina miparitaka ao Chine aloha ireo vahiny izay miditra eto Madagasikara. Na izany aza dia efa misy ny fepetra raisin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka eto amintsika taorian'ny fanairana izay azon'izy ireo isan'izany ny fanaraha-maso akaiky ireo mpandeha midina ny seranana io tsimikaretina amin'ny karazany sirasio izay miseho amin'ny alalan'ny aretitratra mitondra ny fanazavana misimisy kokoa mikasika izay rindra tahiry sy misy arasafitsatovo. Ny 7 janoary lasa teo nahazo fanairana avy amin'ny fitondram-panjakana sinoa i Madagasikara ny amin'ny fisian'ilay tsimikaretina hafahafa izay mora mifindra fepetran-draisina avy hatrany. Tahaka nefa fatao tamin'ireo valanaretina ina iparitaka ny fanamafisana ny fisavana ny taratasy-pahasalamana izay tsy maintsy fenoan'ny ireo mpandeha eny amin'ny seranan'ny mpiara-manidina. Ankoatra ihany koa anefa dia naverina ny fitsapana hafanana eny ampidirana indrindra ho an'ireo mpandeha avy any Chine. Efa misy ny sampandrara manokana mitsangana amin'ny sahan'izany. Dia ny fijerena raha manao misy sotraretina mpamindrareo. Dia raha ohatra ka tsy misy le tsy ahina le olona miditreto dia mbola raisina ihany ny traçabilité zany hoe avaiza le olona io taizany mijanona escale zany satria mety tsy misy fambara rehetra izy miditra eny amin'ny aéroport zany fa mety tonga any amin'ny tanàna any izy vao marary. Tsy misy aloha eto ny tranga hafahafa mifandray amin'izay valanaretina miparitaka ao Chine izay raha ho an'i Madagasikara manokana. Raha ny toromarika voaray kosa dia mendrika gripa ny fiatombohan'ilay aretina, izany hoe manavy, mikoa maina, marary atoka, marary kibo ary mihasembotra be aorian'izay. Hatreto aloha dia tsy mbola misy ny fanafana hitan'ireo manam-pahaizana hatreto. Tsy mikaretina le coronavirus zany izy tsisy fanafody, tsisy antiviral ary tsy misy. Dia traitement symptomatique. Ny tiako tenena fotsiny zany fa raha ohatra sendraka misy olona iny eny amin'ny aéroport na port zany dia efa misy toerana zany natokana eny andraisana azy zany le andraisana azy io moa zany mba indrasany ambulance hitondrazany hôpitaly teny hitsaboana azy zany dia ny traitement symptomatique natokana ihany. Niatrika fivoriana teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny DVSSER izay fitaleovana amin'ny sahanan'ny fanaraha-maso sy fanairana momba ny valanaretina anamafisana ny fiarovana ny Madagasikara tsy ho tratran'izay tsimikaretina izay. Eto amintsika izay ahitana teratany sinoa marobe ary maro malagasy mivezivezy makany Chine noho ny firoboroboan'ny fandraharana tato anatin'ny folo taona farany. Tahaka ny ahoana raha ny fitrangan'izay tsimikaretina izay na hoe symptôme eo aloha ny fipotrany tahaka n'ireo ny gripa irony izany amin'ny voalohany saingy misy avy eo ny aretitratra izay tsy zakaka avy hatrany dia tsara hanantonana hampitsabo avy hatrany raha toa ka misy ny ahiahy. Fa ivatikana vaovao hafa isika mitondra fanazavana mikasika ny raharaha Bamangoky ny ministra ny fambolena androany. Mazavana tamin'izany fa tsy namidy na nampanofaina ny tany ary izay vokatra eo dia hovidiny ny fitondrana malagasy anafoanana ny fanarafarantsika izany vokatra izany any ivelany. Tombony ihany koa ny ampiasana ireo malagasy amin'ny tetikasana fambolena goavana kasain'ny gouvernemanta apetraka any Bamangoky hoarantsika ny fanampanazavana hoentiny andro lalaina Andriamasy sy Kasambola Manana. Sady tsy amidy no tsy ampanofaina ny tany any Bamangoky ao anatin'ny faritany Toliary. Io ny fanazavana voalohany ny ministra ny fambolena Ranarivelo Fanomezantsolo Lucien Androany makasika ny tetikasa fitondram-panjakana ny Bamangoky izay makasika koa ny tapany avaratra ao anatin'ny distrika Manja. Tetikasa fanajanina lemaka ho lasa toeram-pambolena amin'ny fomba moderna iarahana amin'ilay orinasa Elite Agro LLC avy any Abu Dhabi Émirats Arabes Mitambatra. Rehefa mifanerasera sy ny resaka tamin'ireo zahay dia zareo dia tena olona mandala ny zon'olombelona. Isan'ny fanontaniana voalohany apetrany hoe raha anao fiara-miasa ve isika dia misy fanilikiliana ny mponina eny atoerana izany. Misy ataontsika hoe
hiteraka lonilony a sy tebotebo hoan'ny mponina ny toerana ve zany tsy zay fa ry zareo a de tena ao anatin'ny ataontsika hoe programme et projet intégré zany hoe mandray tena miaramonina tanteraka amin'ny olona eny toerana ary mampiasa sy mifandray tanteraka amin'izy ireo. Isan'ny condition napetrany voalohany zany hoe nareo fanjakana ve afaka miteny aminay fa isan'izay fiarahamonina tsisy raorao zay amin'ny asa zay atao. Efa nao tetika asana fambolena goavana toy izao tany amin'ny firenena afrikanina maro ity orinasa Emirati ity toy ny tany Etiopia, Mozambique ary Rwanda. Efa niloavany dinga tamin'ireo olom-bofidy sy ray aman-dreny any an-toerana izany. Ity tikasy ity dia natao indrindra ho an'ny fanatrarana velirano fahasivy ny filoham-pirenena dia ny fahavitantena ara-tsakafo indrindra fa anafoanana ny fanafarantsika vary. Nanodidina 5.3 hetsy taonina ny vary nafarantsika tamin'ny taondasa. Raha tamin'ny taona lasa zao dia 5.3 hetsy taonina 350,000 taonina eo ny vary fotsiny nafarantsika avy any ivelany. Dia ny fanarahana zany dia hoe raha tonga ny fotoana ka efa tafiditra anatin'ny ataontsika hoe phase de croisière ary projet io ka mavita mamokatra ho anareo malagasy zahay sisy ireo mpandrarareo ny 5.3 hetsy taonina dia ny zavatra mba angatahana aminareo kosany dia tokony ahenanareo na atsahatra reo ny fanafarana vary fa raha tokony hanafara 5.3 hetsy taonina reo dia le 5.3 hetsy taonina zay vokarinay avy amin'ny alalan'ity tetikasy ty dia nareo fanjakana miantoka ny fividianana azy mba tsy mivoaka ny vola vahininareo. Tombo lehibe ihany koa ny fahazom-ponina sy manodidina asa. Ho malagasy 100 no hiasa amin'ity tetikasana fambolena goavana ity. Ankoatran'ny vary dia andrasana vokatra ao anatin'izany tetikasa ihany koa ny katsaka 2 hetsy taonina, varim-bazaha 5.1 hetsy taonina, soja 3 hetsy taonina, voanjo 3 alina taonina ary kaba 2 alina taonina. Nomare ministra ny fambolena Ranarivelo Fanomezantsy Lucien fefa nisy ary misy eto amintsika ireo tetikasana fambolena goavana toy ny volom-paraky iarana amin'ny Sokotama any Amampikony, ny volo-katsaka any Tozy Green any Orombe, ny Sizalana Amboasary Atsimo sy ny maro hafa. Tsy miala lavitra izay loha hevitra izay hatrany tsy manaiky ny ankabeazan'ireo izay maneho hevitra eny anivon'ireo tambajotran-tserasera na ireo izay natonina ny hanomezana ny tany ho ampiasain'ny vahiny. Tsy misy maharatsy ny fiara-miasa ho hiatran'ireo naneho hevitra raha niresaka mikasika ny Bamangoky saingy ny tombontsoan'ny malagasy no jerena aloha ary ilaina mazava tsara ihany koa ny fifanarahana mialohan'ny hiasan'ireo arabo any an-toerana mitondra izay faneho-kevitra izay Pierre Razafindramanana sy Tota Ratsarinjato. Mandeha amin'izao fotoana ny faneho-kevitra mikasika ny fanomezana velaran-tany 9 hektara ny orinasa arabo avy any Abu Dhabi. Evern'izy ireo antony iray na tonga izao tolotra izao ny fionana efa voalaza ho matipaika teo amin'ny filoha sy ireo orinasa ireo nandritra ny fitsidihan'ny filoha Andry Nirina Rajoelina tany an-toerana ny volana Novambra 7 sy 20 lasa teo. Mitaky ny tokony isi ny mangarahara ny malagasy naneho hevitra manoloana io fanomezana tany 9 hektara ny orinasa arabo io. Raha misy zavatra tokony mahasony malagasy tsy fantatra tsony inge 80 taona zao ny fahaverenan'ny fahaleovan-tena aisitsika. Ny olona rehetra gaga dolo hoe manana tany ny dadasika, manana arena be dia be fa maninontsika matra. Tsy maintsy eritreretiny zany zay hoe ahoana ny atafavoakantsika ny fahantrana. Fa ny afotsiny zavatra malasa ny fisainako. Malasa ny fisainako ia. Dia satria tadio tsara fa eto amintsika, eto Madagasikara, izay manamainto milaly ny tany tompoko na taninao zao azy ao anatin'ny 20 na 20 taona tsy nikasianao dia le olona nanamainto milaly ny tany lasa mahazo an'io na tsy amintsika malagasy ara fa ono misy lalàna ve misakana ny malagasy anamainto milaly ny Madagasikara. Tsy manaiky ny hanomezana ny velaran-tany amin'ny orinasa arabo kosa itsy andany ny sasany ny laza izao ty faneho-kevitry Arso Gilbert Razatovy ity fa tsy tokony andrasana ny vahiny hatrany ny vary hoan'ny malagasy. Ay hoy izy isika ity tsy mahavita na inona fa miandry vahiny. Ny vahiny daholo zany no hitrandraka ny hareny eto, ny harena kibony tany, ny ranomasina, ny seranam-piaramanidina, vavahady ny Madagasikara dia tonga any aminy vary hoantsika dia iza marina moa izany isika ity sisa.
Mampametra-panontaniana ny ankamaroan'izy ireo ihany koa ny hoe aniza ny vokatra ary tsy maintsy ireo vahiny arabo ve no afaka mamboly eny an-toerana. Nana ohatra mihitsy Patrika Rarimanana ao anatin'ny pejy Facebookny. Raha misy ho izy ny fandaniam-bola tokony ataony ny fanjakana amin'izao fotoana dia any amin'ny fahavitantena ara-tsakafo no tokony imasoana. Stady iray izany dia efa nahavita tena ara-tsakafo isika sady velona ny tantsaha malagasy. Fa tsy isika no lasa piasa ny sinoa amin'ny volantsika anaovana stady na ho lasa piasa ny arabo hamboly ny tanitsika. No amafisin'ny Patrika Rarimanana hatrany fa tsy omena na ampindramina olona ny tanitsika ka isika indray no hividy ny vokatra novolena. Naneho ny heviny malon'izay ihany koa ny filohan'ny anteny Metrandolo izay nilaza fa ilaina hatrany ny fifampiresahana sy ny fampahafantarana amin'ny malagasy ny tetikasa izay ho atao mialoha ny anapahana hevitra iray mba hisiny ny fitoniana. Mialo manaitra voalohany za misy ny agriculture taloha za aloha tsy dia mahafantatra loatra hoe manana traikefa mety manambola fa hoe manana zany traikefa na manana finiavana any amin'izany sehatrasy zany ireo olona resahindreo. Amiko koa dia zavatra lehibe dia miaraka amin'ireo le bailleur de fonds manao ny fotodrafitrasa mamolaka tany vaovao manao ny barrage sy ny sisa dia zaraina atao tolotra ho an'ny mpandrarà miasa eto toerana misy apahany ho an'ny mpamboly so dia ho lasa piasan'ny orinasa fotsiny ny mpamboly. Etsy andaniny milaza ilalatina ara-kotondrazafy fa ilaina ny fisokafana. Mila mahay miara-miasa amin'izao tontolo izao, jerena tsara ny loi de l'offre et de la demande na ny totra sy ny tinady. Mety maro ny firenena te hiara-iasa amintsika momba io izy, fa io no ahazon'ny malagasy tombony, dia io no noraisina. No mafisiny raha teo fa tsy amidina ahofany tany fa amboleny ireo orinasa arabo ireo fotsiny ihany. Efa nisy tetikasa mitovy tahak'izao nentin' ireo mpitondra teo aloha izay tsy tontosa. Andrasana kosa ny tonity Raraba Mangoky ity. Mbola mitana ny sainy maro mantsy amin'izao fotoana ny fanambaran'ny filoha Andrinirina Rajoelina nandritra ny fampelezan-kevitrany fa tsy amidy na omena ny vahiny ny tany malagasy. Fa lafim-baovao hafa indray sehatra ny fampianarana manome 2.70 ora ny ministeran'ny fitondram-panjakana ny ministeran'ny fampianarana ihany koa moa zany amahana ny olonan'ny université eto Antananarivo ireo mpianatra ho injeniera eny anivon'ny polytechnika Votovorona. Nitsahatra tanteraka ny fampianarana teny an-toerana tao anatin'ny efa-bolana izay raha ny fitarainany ireo mpianatra ny tsy famaliany ministeran'ny fampianarana ambony ny fitakiany CSS no antony mahatonga ireo mpianatra eny Vontovorona tsy misy mampianatra raha ny fanazavana teny an-toerana ny tafa tamin'ireo mpianatra kosa irindra tahiry sy misy arasafinjatovo. Managny foana ny fampianarana mameno eny bolana faharoa farany tokony anarana ireo mpianatra ety amin'ny université ny Vontovorona tsy mandeha amin'ny laon'ny ny fampianarana noho ny tsy fisian'ny mpampianatra. Deuxième semestre raha araky ny emploi du temps ny any amin'ny fanjakana dia tapitra manomboka marsa ny taona manaraka nefa amin'izao efa atsasaky ny volana janoary tsika izao ary dia mirenireny ety amin'ny curé ety zay amin'izao tsy sady tsy hianatra tsy hanao ninino fa mandany vola fotsiny. Nanomboka ny volana oktobra lasa teo no efa nitsahatra tanteraka izay fianaran'izy ireo izay mitaraina amin'ny fahasahiranana sy ny fitoam-bery ateraka izany ireto mpianatra ireto indrindra fa ireo avy lavitra. Zay tonga aty mivezivezy zay koa tsy dia manavana maro aty amin'ny ville aty fa aty zay dia raha miakatra ny ville zay dia 700 dia ampiana 1000 dia atao fois 2 satria le retour dia manome 12 000 francs. Io 12 000 francs nefa raha miakatra indray mandeha ianao dia mifindra toerana anankiray mbola tsy eo ny sakafo nefa ny ray aman-dreny any amin'ny faritra sahirana ry zareo. Teboka valo afaka ohatr'io no angatan'ireo mpianatra vahaolana maika manome 2.70 ora ny fitondram-panjakana izy ireo amaliny ireo fitakiana izay ankoatry ny mpianatra dia tokony hojerena vahaolana ihany koa ny ain'ireo mpampianatry ny CSS miantoka ny fampianarana azy. Manaraka izany ny fanarahana lojika ny fidirana mianatra manaraka le note teo eo ny famerenana mémoire de licence miresaka infrastructure ary ny connexion dia eo ihany koa ny famerenana ny dédommagement ny le raha lany naratra tamin'ny grève teo aloha dia mbola tsisy mivaly izy ireo hatramin'izao.
mbola tsisy mivaly zany na ndray ary ny fitakiana natao mpianatra. Nambaran'ireto mpianatra ireto fa izy ireo no tena lasibatra isaky ny misy fitokoana nataony mpampianatra satria mitoetra ny fampianarana andreo lalam-piofanana hafa eny Ankatso raha toa ka mitsahatra ny azy ireo. Manambana nidina andalambe ireto mpianatra ireto raha toa ka tsy miverina amin'ny alatsinainy izao ny fampianarany ety Votovorona. Sehatry ny toekarena indray lesoka ho an'ny Madagasikara ny tsy fahafehezana ny fidiran-ketra izay tokony oloha ranokarena voalohany. Maro raha teo ireo orinasa na mpandraraha miezaka mitsoaka tsy mandoetra ampandry na manontolo mamingana sy mampandringa ny fiarahamasa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena nefa izay araky ny fanajajiana izay nataony Andry Rajoelina Andriamasy sy Kasambola Manana. Tao anatin'ny taona vitsy izay dia niezaka nanenjana sy nampandoetra ny rehetra indrindra fa ireo mpandraraha ny fitondram-panjakana. Vitsy dia vitsy mantsy no tena mandoetra ara-dalàna fa maro ireo mitsoaka na mandoa izany amin'ny ampahany any. Mpandraraha vitsivitsy no nanambara fa mampitsoaka azy ireo ny fepetra napetraka ny fitondram-panjakana. Misy ny mpandraraha madio, misy ny mpandraraha maloto. Mandoa sisa satria mpandraraha maloto. Raha mpandraraha madio izy zany hoe transparence fiscalement financièrement international. Ino moa ny andosirana amin'izany? Azadino fa misy izay norme le takitsika zay zany sécurité juridique le mpandraraha eto amintsika anisan'izay. Raha mpandraraha madio izy tsy mandositra zany mihitsy, tena tsy mandositra izy. Vao maika izy ara miditra fa tsy andositra mihitsy satria na ny resaka fiscalité eto amintsika mazava tsara. Hita tsara ny firenena, fantatry ny firenena maro eny amin'izao tontolo izao, fantatry ny mpandraraha maro eny amin'izao tontolo izao dia ahafahany miditra aty amintsika. C'est le contraire ara. Ny miditra ara no betsaka noho ny mandositra. Isan'ny fepetra takiany resam-pirenena nefa ny fangaharahana fitantanam-bola sy ny heditra. Firenena maro ateo nefa nivondrona mba hiady amin'ny fanaovana osoka sy tsy fandoavan-ketra. Hatreto dia mbola i Frantsa sy Maurice no miara-miasa amintsika amin'ireo sehatra ireo ary tanjo ny idirana ao anatin'ny forum eran-tany izay vondrona firenena manodidina 50 eo eo. Tiana ohatra anankiray ny Ouganda izay fotoana fo no nidirana tao amin'izany forum mondial zay dia renseignement anankiray no nangatahana efa nahazo 25 millions de dollars. 25 millions de dollars. Ny Tunisie mangataka information ihany koa dia ahafahana récupérer 5 millions de dollars. Izay mampitomba an'ireo tahaketra n'ireo firenena sasany aty Afrika. Firenena 3 amin'ny firenena 20 aty Afrika zao no mikambana ao anatin'ny forum mondial. Madagasikara dia manana tombontsoa midirana amin'izany forum mondial zay satria anankiroa fotsiny ho an'ny convention fiscale ananatsika. Ireo convention fiscale ireo zany dia Frantsa sy Maurice. Ny convention fiscale ananatsika. Nefa raha tsika mpikambana ao anatin'ny forum mondial dia 50 ny firenena ahafahantsika angatahantsika information fiscale na information financière. Tombony be ho antsika zany ahafahantsika mampitomba ny volamita ny hetra ampandrosoana Madagasikara. Nitanterana androany teny amin'ny hôtel Colbert ny dinikasa niarahana tamin'ny ministera ny toe-karena sy fitantanam-bola ny fiadidiany hetra ary mpisehatra sy mpikirakira vola sehatra eto Madagasikara andaniny sy ireo iraka manoka amin'ny forum mondial sy ny banky eran-tany ankilany. Fa manodidina izay loha hevitra izay ihany koa ny mety ho fandraisana anjara ny Madagasikara amin'ny hetsika izay tanterahina any États-Unis. Efa taonany maro izay no miparitaka maneran-tany ny vokatra vita avy eto Madagasikara. Fantatra arak'izany fa mana-talenta sy manan-karena ara-boajanahary ny Malagasy ary anisan'ny sehatra iray ampivoarana izany ny fifandraisana bebe kokoa amin'ny any ivelany ahafahana mampiseho ireo vokatra vita Malagasy. Manomboka ny 4 hatramin'ny 7 febroary izao ny hetsika faritra fampiratsiana iraisam-pirenena izay tanterahana any Las Vegas ary isan'ny mandray anjara amin'izany isika eto Madagasikara. Nitatotra ny vaovao Iana Rabarosoa sy Dolpha Rakotsiniana.
Hampifandray ny Madagasikara amin'ny Etazonia izay nitanjona amin'ny fandraisana anjara amin'ity varotra fampirantiana izay atao any Las Vegas ity. Fa nipitony izay ny AGOA no nikarakara hetsika iraisam-pirenena tahaka izao izay andraisan'ireo orinasa malagasy anjara ka naparitana ny vokatra vita malagasy any amin'ireo firenena hafa ny ivelany, na resaka sakafo izany na resaka asa tanana. Nitohika nahazo vahana hatrany izany ka nampivelatra ireo orinasa mpamokatra ny entana vita eto Madagasikara. Anisan'izany ity hetsika izay atao any Las Vegas manomboka ny 4 ka hatramin'ny 7 ny volana febroary ity. Entana vokatra avy amin'ny rofia zany atao crochet no trandrahanay. Mbola mety le tsena zany satria amin'izao fotoana izao zany ny olona morona kokoa amin'ny zavatra vita tanana sy natoraly. Dia mety izy fa te hijery zavatra lehibe kokoa zany izay dia izay nahasarika anay andray anjara amin'ity salon ity. Vokatra vita malagasy avy amina orinasa 10 eto Madagasikara no entina ampirantiana ny Las Vegas. Mikasika ny famokarana lamba ny 2 amin'ireo ary asa tanana avokoa ny 3 ambiny. Tanjon'izy ireo ny mba hampahafantatra sy ny mba handraisan'ireo firenena hafa ny vokatra hoentiny. Ny taona 2024 nanomboka niditra tamin'ity hetsika ity ny AGOA, hita fa nahomby izany ary fanirian'izy ireo ny mbola hitohizan'ny fahombiazana hatrany amin'ity indray mitoraka ity. Ary hitondra fivoarana amin'ny lafiny ara-toe-karena eto Madagasikara sy ampivoatra ny fandranana vokatra vita malagasy any ivelany ihany koa. Voatra moa zany ny fanondranana entana makany Etazonia amin'izao fotoana izao eo amin'ny ranisy amin'izao fotoana izao dia 600 millions de dollars zao no makany Etazonia. Etazonia no tsena voalohany fandraisan'ny Madagasikara amin'ny ivelany. Dia raha ny AGOA manokana no resahana dia raha tamin'ny 2015 teo zao izy 40 millions de dollars no naondratsika dia efa mivoatra midobla isan-taona mihitsy ny aran'ilay izy. Tamin'ny 2018 ny chiffre farany 180 millions de dollars, 2019 moa zany mbola ho avy. Maro ireo orinasa malagasy naniry ny andray anjara amin'ny varotra fampirantiana io, saingy nisy ny fiofanana izay natao 10 volana mialoha ka ireo 10 ireo no nahafeny fepetra. Marina fa ny fikambanana amin'ny Sham izay maso ivoho Amerikana mihitsy no manatanteraka izany fampiofanana izany mba ho vokatra tsara afaka mifampita amin'ireo firenena hafa. Fa nanomboka omaly ny fivorian'ireo olona Amerikana izay andinika ny momba ny fitsipaham-pitokisana ny flo Donald Trump. Isan'ny nifantohany adefitra tamin'ny izay andro voalohany izay ny famaritana ny tondrozotra natanterahana ilay fivoriana fanararotapahefana nataon'ny filoha Amerikana Ratsahivina no nahatonga ny parlemanta nandany ny fitsipaham-pitokisana azy saingy tsy miatra izany raha tsy mankatoy io fanapahan-kevitra ihany koa ny roapahatelon'ny olona any Etazonia. Folo volana mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena Amerikanina mandinika ny fitsipaham-pitokisana ny Donald Trump ireo olona anjatony. Isan'ny fantohany adevitra ny fomba natanterahana ny fivoriana sy ny mety ho faharetana izany. Ankoatra ny fampetsoana ireo vavolombelona, takin'ny olona demokraty ihany koa ny hanomezana ireo antotam-baovao sokajiana ho pirofo avy amin'ny Maison Blanche, ny ministeran'ny fiarovana ary ny avy amin'ny sampandraraha-mpanjakana Amerikanina. Tsy nahitam-boka ny nefy izany satria nolavina tsirairay ireo fangatahana samihafa napetraka ireo olona demokraty. Anjaran'ny fitsarana no mampiantso ireo vavolombelona raha ny hevitry ny antenemeran-doholona. Ny demokraty indray no mitady hanenjika anay eto anivon'ity androm-panjakana ity. Ho an'ny olona republikana Mitch McConnell, tombony ho an'ny Trump, ny sisian'ny pirofo fanampiny indray ka ahafahana mamita aingana ny fivoriana. Mitovy hevitra amin'izay ihany koa ny mpiandraikitra ny raharaham-pitsarana ao amin'ny Maison Blanche. Ny fahafantaranareo ireo pirofo voalohany fotsiny dia heverinay fa ampirazanareo hoe tsisy ratsy nataon'ny filoha. Nisy ny fandaniana ny tondrozotra maritana ny fomba natontosana ny fivorian'ireo olona. Tondrozotra izay tsy maintsy nasiam-panovana rehefa nomelohan'ny demokraty ho hiara-pisolokiana ny fandiniana izay fitsipaham-pitokisana ny filoha Amerikanina izay. Hita taratra fa manaraka izay sitrapon'ny filoha ny lehibean'ny republikanina ka manafina ny ratsy ataony.
ohatrany hoe Maison Blanche nanoratra ilay tondrozotra fa tsy ny olona. Isan'ny nahatonga ny parlemanta hiroso amin'ny fitsipapitokisana ny filoha amerikanina Donald Trump ny nahavoaroaroy azy ho manararoa-pahefana, saingy tsy miatra izay fitsipapitokisana izay raha tsy mandany izany ny roapatelon'ireo olona amerikanina. Raha ny zava-misy nefa republikanina, izany hoe manohana ny filoha Donald Trump ny 7 amin'ireo olona anjatony. Izarina koa no mamarana ny lisireo vaovao izay nomanina tamin'ity takariva ity ampatsahivina aminao ireo izay nisongadina tombanana hiditra antanety anioal ao amin'ny faritry melaka ilay tangovan-drahona Ramaso ao amin'ny lakandranony Mozambika. Fantatra koa fa ao amin'ny vondrona J miaraka amin'ny RD Congo, Bénin ary Tanzanie, Madagascar amin'ny lalao fanitsanana iadina ny tompon-daka eran-tany eo amin'ny taranja baolina kitra any Qatar amin'ny taona 2024 ary tsy mbola nahitana hatranga hafahafa mifandray amin'ilay sotra retina ilay tsimokaretina miparitaka ao Chine aloha ireo vahiny izay miditra eto Madagascar. Tsy ekena kosa hoy ny ankabeazan'ireo izay nanohevitra ny hanome tany ho ampiasain'ny vahiny raha miresaka momba ny raharaha ba mangoky ary farany manome 2.70 ora ho an'ireo ministra ho an'ny fitondram-panjakana hamana ny olona ny université eto Antananarivo ireo mpianatra ho injeniera eny amin'ny polytechnique Votovorona. Anaona kosa ny endriky ny toy ny fiaratsika ato anatin'ny LGT ao anatin'ny portrait no hitondrana amintsika ny tantarana tovolahy iray avanana amin'ny famolavolana tanàna tsena saingy amin'ny endriny kely sy bitika. Mikasika ny Bamangoky kosa no fanontaniana apetraka ao amin'ny Oyanao. Ary amin'ny insolite no hitondrana amintsika haingo hafakely dia ny fampiasana ny vitsika ho lasa firavaka amin'ny hotanana. Iato vetivety anatin'ny dokam-barotra antsika dia hiveriny toy indray rehefa avy eo.